Raha misy ny vidéo ako tokony arahanao hatramin'ny farany, de ty vidéo ty, satria ao anatin'ity vidéo ty de azavaiko anao étape par étape, point par point, ohatry ny ahoana ny fomba identifiena ny olona akaiky anao, namanao, havanao, olona akaiky ny fonao tsy tianao ka manana eritreritra hamadika anao, zany hoe hisabote ny fiainanao. Mila arahanao amin'ny atsakany sy andavany, point par point ozy izy, satria voadiso fotsiny ny étape arahanao de lasa diso diagnostic ianao. Voalohany indrindra ny aloha de miditra ao an-trano dadatoanareo ianao, le milaza fa hoe afaka mampiditra anao amin'ny finance rehefa mandoa 200 millions ianao. Miditra ao ianao de alainao ny shortany, short fotsy fotsy ozy short fotsy de alainao ny chemise ny vadiny zay vaovao mbola misy étiquette, short fotsy ty chemise ny vadiny mbola misy étiquette miaraka amin'ny kirarony mitovy loko am'le chemiseny. Rehefa azonao le akanjo dadatoanareo sy ny nentoanareo, de anaovanao amin'ny lafy ratsiny le izy. Important be zay, anaovanao amin'ny lafy ratsiny ano tsara. De maka seza ianao, ny tananao ataonao roa, satria manomboka hipotra eto le anaran'le olona migafy anao eo amin'ny fiainanao. De miakatra eo ambonin'ny seza ianao, misy phrase averinao intelo première fois, deuxième fois, troisième fois. Voalohany aloha ataonao première fois zao le phrase: tananao ato aoriana, de ny ray eo aloha, de miteny anao hoe: "Andriamanitro ô, fa manino zay no namenao mpitondra ohatr'ozy zao e? Pourquoi?" Zay ny première fois. Deuxième fois: "Andriamanitro ô, fa manino zay no namenao mpitondra ohatr'ozy zao e? Pourquoi?" Troisième fois: "Andriamanitro ô, fa manino zay no namenao mpitondra ohatr'izao e? Pourquoi?" Eo efa manomboka mipoitra le anarana, efa manomboka mipoitra izy eo, de akambanao am'izay izy hoe: "Andriamanitro ô, fa manino zay no namenao mpitondra ohatr'izao e? Pourquoi?" De misy an'ity danse ty ataonao hoe: "Pourquoi, pourquoi, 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 pourquoi?" Atsanganao ny tongotrao, de mitodika any amin'ny rovy ianao, de ny tanana ohatran'izao. Manomboka mipoitra le anarana hatreo tokony efa manomboka mipoitra ny anaran'le olona, ny fiatombohan'le anaran'le olona. Raha tsy mipoitra izy de diso ny étape narahanao, fa averina hatramin'ny voalohany. Ho anahy efa mipoitra izy. Midina ianao, de makany amin'ny rahavivavinao ianao, de alainao ny robe mariage, ny robe mariage nao, robe mariage izy amin'io amin'ny sabotsy ny nanambady, fa tsy fantany hoe nalainao ny robe mariage. Zay importance tokony ampahafantarinao azy hoe nalainao ny robe mariage. De ty hira ty indray ny ataonao eno tsara ary ao: "I believe I can fly, I believe I can touch the sky. Raha vela ministre raharaha-bahiny sy ny fopy, I believe I can fly." Manao tsongolo-batita kely anao: "I believe I can touch the sky." Satria ministre raharaha-bahiny sy ny fopy anadan'Andriamanitra ka zareo no mandidy afaka makany andafy anao, afaka makany andafy na efa manana visa reo, tsy avela zao makany andafy. "I believe I can fly." O Richard, manomboka mipoitra eto le anaranareo. Richard, avelao andefa andefasako chocolat Kinder Surprise nareo.